Eo amin'ny tontolon'ny sosialim-bahoaka kosa indray dia toy ny mahazatra dia efa miakatra hatrany ny vidin'entana eny an-tsena eny rehefa ao anatin'ny volana desambra tahaka izao. Isan'ny efa nahita nahitana izay fiakarana izay ohatra ny akoho amam-borona izay hita eny an-tsena eny. Manoloana izany dia efa miomana fatratra amin'izay fiakaran'ny vidin'entana izay ireo mpanjifa. Andeha horejentsika ny sary. Toy ny isan-taona dia misy ny fiakaran'ny vidim-piainana rehefa anatin'ny vanim-potoana fety toy izao, volana desambra indrindra. Betsaka kokoa ireo mpanjifa rehefa miomana amin'izany avokoa ny tokantrano tsirairay avy. Ny akoho amam-borona dia efa ahitana fiakarana 15 hatramin'ny 30 isan-jato. 2150 ariary hatramin'ny 2000 ariary ny vidin'ny akoho gasy velona raha toa ka 2100 ariary teo aloha. Mbola ahiana moa ny hisian'ny fiakarana mandritry ny volana desambra iray manontolo, ka rehefa raha ny eny an-tsena no jerena dia hita fa efa mavitrika hatrany ireo mpiantsena amin'izao volana desambra izao.